Kacak, amf to narič. Ny efatra aprily izao no anao fanambarana ny filoham-pirenena ny amin'ny fanapahan-kevitra hiatrehana ny valanaretina koronavirus. Noho izany dia mbola mety itoy ny fikatonan'ireo trano fivavahana rehetra noho ny tsy fahafahana mamory olona. Ho an'ireo mpino kristianina dia afaka herinandro dia ankalazany paska izy ireo. Nanao fanambarana noho izany ny filoany ny fiangonana loterana malagasy ny pastora David Rakotenirina ny amin'ny mety mora ny fankalazana ny paska. Raha sendra ka tsy maintsy itoy ny hoe mihiboka, aza taitra fa tsy zavatra vaovao amintsika ny manao paska any amin'ny faran'ny volana avril. Na dia voatondra amin'ny aly manahaka hoe 20 avril ny paska, dia aza misalasala mandray ny hevitra lazainay hoe azo ahemotra io fa tsy voatery eo. Raha mahakasika ny fiatrehana ny ady amin'ny koronavirus indray dia manentana ny olom-pirenena tsirairay ny pastora David Rakotenirina andray andraikitra ny amin'ny tsy hitarany ity valanaretina ity. Ny antso ihany koa izy ny anarana ireo toromarika rehetra nomeny ny fitondram-panjakana. Ny fiboana dia miteraka olana be dia be, kanefa aleo misoroka toy izay mitsabo hoy ny fahendrena malagasy. Ny mahiratsaina mahatsinjo ny loza ka miery, io zany a le mihiboka. Ny kely saina kosa mandroso ka voa, ireo zany ilay tsy mety mihiboka. Ny oapolana toko faharoa amby roapolo andinin'ny fahatelo no mampatsiaro antsika izany.